Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva izao antsika mihaona toy izao, mihaino tenin'Andriamanitra indray, mahafantatra ny sitrapony, ary azontsika maneho ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika amin'ity andro omen'ny Tompo antsika anio ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata 21 janoary 2025, Ibanjinantsika lohahevitra manao hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Tompo ô, efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra Ianao. Fony tsy mbola àry ny tendrombohitra, na voaforonao ny tany sy izao rehetra izao, dia Andriamanitra Ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mamerina ny olona ho amin'ny vovoka Ianao ka manao hoe, Miverena, ry zanak'olombelona. Fa eo imasonao ny arivotaona dia toy ny fandalon'ny omaly, ary tahaka ny fotoam-piambenany iray amin'ny alina. Manondao azy tahaka ny riaka Ianao, torimaso izy. Amin'ny maraina tahaka ny ahitra, mora miova izy. Amin'ny maraina mamony izy, nefa mora miova. Amin'ny hariva voanjinja izy ka maina. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra lehibe indrindra Ianao, ka mendrika hoderaina, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao. Misaotra Anao izay ny amin'ny famindramponao, ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka manavao anay Ianao ary mijoro ho vavolombelona ho amin'izany koa. Midera sy mankalaza ary miha voninahitra Anao ary izay, Tompo ô, noho izany fiandriananao izany. Tompo ô, be ny fahadisoanay, koa mifona Aminao izahay. Mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izahay. Mitenena Tompo fa vonon-kiaina Anao izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha-400, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Misaora an'i Jehovah, ry fanahiko. Jehovah Andriamanitra ô, lehibe indrindra Ianao, fa mira-piratana sy voninahitra ny fitafinao. Mitafy ny mazava tahaka ny lamba Izy, ary mamelatra ny lanitra tahaka ny lay. Ary mametraka ny raraindrian'ny tranony amin'ny rano, sady manao ny rahona matevina ho kalesiny, ka mandeha amin'ny elatry ny rivotra. Ary manao ny rivotra ho hirany sy ny lelafo ho mpanompony. Nanorina ny tany tambonin'ny fanorenana Izy mba tsy hetsehiny mandrakizay doria. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy antsika. Mofon'aina novakiana tamintsika teo, Salamo faha 104 andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy, dia salamo milaza ny fahalehibiazan'Andriamanitra tsy misy toa Azy ka maneho ny fiandrianany. Lehibe sy miavaka Andriamanitra, Mpanjakan'ny zavaboary rehetra Izy. Fomban'ny mpanjaka ny mampiseho ny seriny amin'ny zavatra rehetra. Aseho amin'ny mpanao salamo eto fa lehibe sy mahery tsy misy toa azy Andriamanitra satria mifehy ny zavaboary rehetra izy. Ny famirapiratana sy ny voninahitra ny fitafiany. Mamelatra ny raindraindrin'ny tranony amin'ny rano izy, eny amin'ny rahona izy. Ny rahona izay nambaran'ny Jiosy ho rano ambonin'ny tany. Manao ny rahona matevina ho kalesiny izy. Tsy misy mpanjaka hitovy voninahitra sy fahefana aminy toy izany. Miorena tsara ary derao ny Andriamanitrao, fa lehibe sy miavaka Izy, na amin'ny fahefana na amin'ny famonjena. Azony ampiasaina amin'izay tiany ampiasana azy ny zavaboary rehetra satria Izy nahary azy. Izany ry havana. Mpanjakan'ny zavaboary rehetra Andriamanitra. Fa izao koa, lehibe sy miavaka Andriamanitra, mampitoetra ny asan'ny tanany Izy. Mampitoetra ny asan'ny tanany. Ambaran'ny mpanao salamo amin'ny fiderana eto fa voahevitra tsara nanoren'Andriamanitra ny tany. Tahaka ireny mpanao mari-trano mahalala tsara ny tokony hataony ireny mba hampijoro tsara ny trano atsangany, na inona na inona rivotra mandalo. Tsy mihetsika ny trano itoerantsika na dia mihodina aza ny tany noho ilay hery mahagaga sy ny asan'ny tanan'Andriamanitra izay manintona ny zavatra rehetra hifikitra amin'ny tany. Endriky ny herin'Andriamanitra sy ny fihazonan'Andriamanitra ny tany sy izay rehetra eo aminy izany. Mitoera tsara amin'izay naharian'Andriamanitra sy itondrany ny fiainanao. Izany indray ry havana, hafatra ho antsika izany, ho voninahitr'Andriamanitra. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny amin'ny mofon'aina nomenao anay izay ambara fa lehibe sy miavaka Andriamanitra, mikapa ny zakan'ny zavaboary rehetra Izy ary mampitoetra ny asan'ny tanany. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonana, Ianao no navaonay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa rehetra, ary hanao ny asa tahaky ny ho Anao fa tsy ho an'olona. Tompo ô, omeo asa ry mitady izany. Mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao Jesoa hanindry ny rofy sy ny aretina rehetra, tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azon'ny manjo, ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana, atsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampiherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izahay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay, no angatahanay izany koa. Miaraka amin'ilay vavaka iombonanay manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka ho aminao ny tsodrano, atolotra anaran'i Jesoa Kristy ary raisinao amin'ny finoana izany. Andriamanitry ny faharetana sy ny finoanana anie hampiray hevitra anareo araka an'i Kristy Jesoa, mbo saina iray sy vavy iray, ny ranareo mankalaza an'Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.